Salut daholo tsika rehetrarehetra, akory aby, akory aby daholo nareo any an-trano rehetrarehetra. Hitanareo tsaka le resaka basy iny, hitantsika koa le resaka nalefako tao ambany tao daholo a, ny type-na basy rehetrarehetra raha tsy teny nanao négociation any Russie iny, nahazo iny, nahazo nan'ireny basy ireny. Tsy fantatra antsika hoe na contrepartie, jusqu'à maintenant on ne sait pas quelle est la contrepartie. Rehefa ohatra zao io ny olona manome cadeau a, de tsy maintsy misy contrepartie. Efa ela nanontaniantsika an'izy a, tsy navoakany. Tsika tsy ao anatin'ny tanina guerre, on n'est pas dans un pays en guerre, nefa naka basy be dia be, de mody anaovana perquisition moa ny sasany. De plus, raha nareo mieritreritra hoe misy masy ny teny teo hoe le Cynthia tony ambany andro tony, iza ny tena hoe za ambany andro? Tsy rehefa hoe za ko miteny fitenin'andro ambany andro maha ambany andro anahy. Pasy manjeva Mananjary avy any za, baka Pasy manjeva, baka Mananjary, baka Manakara, baka Farafangana. Je continue. Donc tsy mitady mihitsy za hoe amerenana ny ambanandro na amerenana an'izao, ary tsy zany mihitsy ny fanenako a. Rehefa olona mitondra Madagasikara dia olona tokony hoe homme de nation fa tsy homme de clan. Dikan'izany, olona mitondra ny firenena malagasy miaraka amin'ny malagasy rehetrarehetra, fa tsy olona hoe clan kely fotsiny hoe ary amin'ny sud de Madagascar. Ary anareo koa vao Tuléar ao na mieritreritra hoe io le mpitondra anareo io a hiaro ny zo anareo amin'ny resaka basy Tuléar io. Matoa basy be dia be ny tonga ao Madagascar, matoa izy mi-développer ny armement any enjana be ohatr'izao a, dia misy hitifirana anareo ao, nareo manao maquis ao. Io basy Tuléar io zany a, tsy maintsy mandeha io. Ny système a, communication de convenance, fantatritsika tsara mihitsy fa iza ny tena niady tamin'ny basy Tuléar, dia le système tsy hitantsika mihitsy a mivoaka na indray ara. Miteniteny fotsiny izy eo amin'ny page eo, dia hoe zay tsy avela mivoaka zay zao non, olona kely endaka. Dia raha nareo mieritreritra hoe raha ohatra hoe zany hoe tafiditra teo amin'ny clan ny any amin'ny Antandroy zany, any amin'ny sud de Tuléar zany no tafakatra eo ambonin'ny pouvoir, dia eritreretinareo hoe ho privilégié nareo. Olona kely ihany natao privilège amin'io. Ny olona fianakaviany ihany, c'est un homme de clan, donc c'est un homme de famille d'abord, la famille d'abord. Tadidio fa le Dayakofali neveu any, jereo tsara fa fiarovana azy, fiarovan-drareo an'le Dayakofali miaraka amin'ireo karanareo, satria ndrareo misy raha karana, dia ireo karanareo ambononareo ireo koa moa rehefa manambany gasy ny ankabeazany, dia ireo koa considéré ny ambononareo. Fa nareo a zay avy any Tuléar ka mieritreritra anareo hoe pour privilégié an'io fa omeny vary tsinjo kely dia omeny hanina kely, dia ça y est, falifaly fa nahazo moto nangalarina tany amin'ny, nangalarina tany amin'ny tao Iavoloha, hoe nahazo moto nangalarina tany amin'ny société Sodiatin'le Ravatomanga, na hoe nahazo 4x4 ny société Sodiatin'le Ravatomanga, dia hoe falifaly fa nahazo kely an'iny, nefa ny basy Tuléar amin'izany mbola enjana be ao ambany ao. Aza mampime, aza mampime mihitsiny. De plus, satria mantsy hoe tena kely ambany andro ity za iao sy ambany andro ro iao baka Manakara, Farafangana, Mananjary, Ampasy Manjeva. Donc non mais c'est en plus ya mampime be le hoe any Tuléar zao mitondra zany ny compte fake, le compte fake le présidence io ndrareo any Tuléar zao mitondra. Hitanareo ve hoe compte fake no miteny an'izany? Sa ve zany ny discours? Rehefa ny compte fake miteny an'izany, dia discours ny ao ambony zany discours ny président, discours ndre le Michael efa manomboka mametraka an'le resaka clan. Dia raha nareo a mieritreritra hoe nareo ao Tuléar vao épargné amin'io base io, olona tia vola iny, vous savez, c'est à base de milliards, 100 milliards d'euros. Par an no mivoaka ao. Raha izy manana 20 % de ohatrinona zany? 20 milliards d'euros zany a miditra any amin'ny posiny. Averina sa tsy averina? Averina. Miditra aminareo hoe entre 20 milliards d'euros sy nareo, comme c'est un homme de clan, manao fomba mampime amin'ny zavatra ratsy rehetrarehetra. Donc dans votre logique, comment ça va pas passer? Mila manana preuve de torina izay logika mety zao hoe na manana preuve takinina ary am'izao to zao gouvernement zao. C'est pas le moment de déballer les preuves justement, satria ndrareo a reo preuve rehetrarehetra reo a haindrareo manao communication mody démonter an'io zavatra io. Moi, je connais, fa ny zavatra hitanareo a de reny ana reny de misy sary be de be any miodina. Anjaranareo no mitady amy resaka io basy io a. Nanontaniana raha sy teny tsy mbola namaly hatramin'izao, fa ny valivaliny ohatrany amy zavatra retournel mampime de za mantsy tenena foana hoe me prouve si mes services de renseignement sont là, c'est que ce sont des bons, c'est un bon service de renseignement. Ny publication momba an'ireny, jereo tsara le Raisa rehefa nytena hoe tsy any amponja izy, de aiza izy? Tsy ao amponja izy. Nareo hoe nahitany raha Fanirisoa nametraka amy preuve hoe io ary fa tena tsy nanao an'izany mihitsy ny le Dayakofali, fa maninona nareo manontany preuve aty aminay fa tsy masa manontany preuve any amin'ny Fanirisoa? Manontany tena za hoe maninona nareo manontany preuve aty aminay a fa tsy masamy manontany preuve any amin'ny Fanirisoa? Raha tena mila preuve sy mitena mila miseho matanjaka be sy hoe meo anay ny preuve, meo anay ny preuve, nahita preuve ve nareo hoe nasoelaka le Andry Rajoelina? Fa mivoa zao zao ny preuve a de démontré par l'histoire hoe niady le Andry Rajoelina sy le Ravatomanga. Le Ravatomanga namelaka an'le Rajoelina zany. Service de renseignement no teny an'izany a meko anareo teto a de hitanareo zao ny conséquence an'le adin'le Rajoelina sy le Ravatomanga, fa nisy révolution a. Tsy ny Gen Z mihitsy no tonga teo hoe voalohany indrindra hoe andeha hiady any. Gen Z tonga taty arina amin'ny adiny entre le Ravatomanga sy le Andry Rajoelina. Nefa ny ady a le Ravatomanga sy le Andry Rajoelina de isany naresy am'izao le Andry Rajoelina. Isa no nandenaka any Dubai anao inona any Dubai? Anjaranareo manontany. Za mahafantatra ny réponse nalefako teto a fa ny olona rehetrarehetra mody tsy mino daholy satria mody matahotra, mody manapina ny zavatra rehetrarehetra. Fantatry nareo tsara mihitsy fa miverina le système mafia en Madagascar, nefa nareo a mbola miseho, mbola misy amy tena hoe me preuve, me preuve. Nzahako ny teny an'ireny zavatra rehetrarehetra reny a service de renseignement tsy resaka hoe te MP tao amin'ny Facebook. Aza mampime, tsy atao amin'ny Facebook mihitsy ny azoko an'ireny renseignement reny. Dossier daholo reny na sody ato hoe ny compte de miova zéro zany, dossier daholo reny. Lasa ankitranotrano be le izy a tsy haintsony izay marina zay mihitsiny. Jereo tsara le resaka dossier anarongony iny tenen'ny karatahiny iny. Za miteny anareo a tsy lainga iny, ary mbola fa zavatra be dia be ny micmac nataon'io gouvernement io, ny olona miaraka amin'ny gouvernement io am'izao a amin'iny zavatra iny, dossier iny. Hitanareo ve hoe efa mibaribary be le izy? De hitanareo ve ndrareo nisy ny aretena? Hitanareo hoe ndrareo hoe niditra tembo ny? Hitanareo ndrareo hoe mila fotoana ny condamnation hoe rehefa ohatra zao kely arina Rakotomanga de ngakaingana be, fa rehefa ny olona sasany de ahoana? Non mais moi, je vous pose une question ohatra zao hoe maninona nareo ny tsy samantany anazy hoe avelao? Maninona nareo tsy samantany ny zareo hoe atondroy miporofo? Fa misy miteniteny aty miporofo zao a. Depuis que je parle et depuis que je parle de politique, zavatra marina daholo ny zavatra navoakako. Rehefa misy lainga zay navoakako a hoe diso anina, de je m'excuse raha ohatra hoe anina, fa raha ohatra kosa hoe sûr za fa marina ny zavatra nyteneniko a tsy ondrika mihitsy iny ary tsy andeha hanao azafady mihitsy iny a na hoe ana zao andana mitady porofo. Io porofo io hainareo mitady an'io. Raha samy zany ane, inona ny dikany mbola asiana révolution indray io izy? Misy dikany buzz ny artiste omaly iny aloha zao fotsiny a. Tsy maintsy manao révolution antsika satria tsy maintsy midétaché am'ireo vazaha reo, détaché am'ireo oligarque reo, détaché am'ireo vazaha reo zany, reo karana reo karana zay manabato a sy mangalatra zany. Efa le ohatra zareo efa manao vidéo technique a, de ny olona rehetrarehetra tsisy micomprendre daholo ny zavatra teneniko hoe fa ina loatra io EDF io projet volobe io, ampihinany tsy fihinany atsika io mandritra ny taona maromaro, mandritra ny 50 ans atsika voafatotra amina milliard. Fa maninona tsy nomena amin'ny entreprise malagasy nomena milliard, fa maninona reo vazaha reo nomena milliard? Misy vazaha, misy gasy mahavita reny asa reny a, fa maninona nomena amin'ny vazaha? Fa maninona nyreny vazaha rehefa tonga amin'ny anatsika te hoe vazaha amindry le Michael navoaka tsy moramora le Andry Rajoelina, tsy navelana atao exemple teo amin'ny tanitsika hoe zay olona mangalatra raha iny a, natao exemple teo amin'ny tanitsika hoe zay olona mangalatra ka mihinan tsy fihinany. Je vous dis a, tsisy satsony a am'ireo président rehetrarehetra reo a, na io le Michael io a, anodim-bola ao amin'ny tanitsika tsisy sa. Ao anaty barrage ny Soafika sy Volobe omena ny Frantsay, tena omena ny Frantsay mihitsiny reny a. En plus a, efa nisy olona mpiasa ny EDF efa nitady te hiresaka amiko mihitsy ny momba an'io a, fa misy zavatra misy visy be dia be io hono, mbola ataoko hono le izy a amin'io. Je prends le temps de regarder le dossier, fa mitena anareo a, fa feno zavatra be dia be a tsy normal. Mbola de tavon'ireo a iverina le Andry Rajoelina zay ny endrika hoe miaraka amin'ny manohana ny foza. Za koa tsy manohana ny foza, fa za manohana ny olona tsy manana asa. Ny resaka Sodiat mampalahelo ny zareo e, amin'izao janvier zao any zareo de tsisy asa ntsony. Tsy haiko nareo na mieritreritra hoe ny foto ina moa tena foto, ny fotobolanareo zany, ny famatsim-bolanareo, ny salaire anareo zany a, lasa ny olona tsy anatsony a, nangalarina daholo any fond ny entreprise nareo a, de lasa ny olona. Normalement ne rehefa hoe compte gelé zany e, tsy zéro ny compte-nao fa mijanona eo fotsiny compte-nao, de tsy afaka akitianao ntsony, fa tsy ça remet pas à zéro. De tsy hoe niodina tary raha ohatra hoe olona mbola accusé ne le Ravatomanga, fa tsy mbola tsy condamné e, nefa ny arena rehetrarehetra efa nangalaron'ireo daholy, ary amy Ravatomanga misy an'izao tsy maintsy alaina. Normalement tu peux pas toucher au niveau des procédures, tsy afaka kitihana mihitsy ny reny, fa distriqué loatra le mpitondra, distriqué loatra izy mianakavy todika any ministre de l'Énergie a. Mampime a, distriqué loatra izy mianakavy a, de manao an'izay alaina daholo ny arenan'le olona. Za tena hitanareo tsy miteny sasany hoe procédurière e, zay manaraka lalàna e, zay manao an'izao hoe non, tsy hitako mihitsy zay lalàna rahanareo. Normalement a, atao sous scellé iny a, jereny iny a, rehefa vita ny condamnation zay ho avoaka daholo le arena, fa tenisana mbola tsy vita kory ny condamnation le Ravatomanga, de efa alaina sahady ny arena, de tsofina daholo ny arena le olona, de potehana daholo mihitsiny a ny zavatra rehetrarehetra. Na de normalement ne tsy tokony potehana e, fa tokony asaina miodina, de rehefa tsisy mpitondra ntsony io, de maka administrateur nareo, de c'est afaka ny administrateur de l'État no mitondra ny entreprise e. Fa maninona mampime be ohatr' zao? Aitenisany manao anazy tamy BNI, aitenisany manao anazy amy Telma, fa tsy aitenisany zany no manao anazy amin'ny anina zay moa. Tsy nitovy ny mpitondra teo angambany, de le olona tsy nanana BEPC zany mbola mahay no miseho mahay sy miseho mitondra am'izao a, seho be diplôme be a. Le olona nanana BEPC zany mbola nahay mamenatra ihany e zany e. Olona anankidimy a, olona anankiray ny tiatsika asorona teo a, anankiroa, olona anankidimy hérité-tsika mitondra ny tanitsika, ary reo a tsy hoe olona madio. Ny any resaka karana ty, tena karana foana namena voalohany indrindra ny anany. Ny gasy tsy mahazo maka ny marché a, misy an'izany hoe forcena zany ao ministra anaiky ny marché andry le erijesindry le iza ny anaranyity. Ndry le asany enina avarosenina manana porofo aho am'izay. Tsy haiko mihitsy hoe tena mety foana ve ny zavatra ataony zareo sa intouchable sa tsy haiko. Ny tsika malagasy mbola matory am'le zavatra ratsy ataondrareo. Ny Gen Z moa efa voavidindry le Hery zany moa. Ianao ve ny akamanao ve nampidirin'le Dayako faliany ponja, de ianao indray no mahavita mamadika amin'ny patalohana hoe izy efa nanana antécédent tamin'ny Dayako Fali. Nanana antécédent tamin'inona ary? Resaka fotsiny hoe le Dayako Fali ny teny hoe "Je suis le nouveau Ravatomanga" tamin'izy mamy zay nalefa tany am'le Fleury. Le Fleury nonono be ale Dayako Fali, verina tany am'le Dayako Fali. De zay zavatra zay fotsiny ve, zavatra tsy nitenen'le bandy tsy tokony hidirany any am-ponja no ampidirana anazy any am-ponja. De le nama le Gen Z rehetrarehetra de efa voavidim-bola pour daholo le psaume. Tenisany no nitenana hoe ampio namana efa nampidirina tany am-ponja, fa tenisany no mamela ny nama tenisany tsy hitako tenisany isan'andro miteny hoe avoay ny namanay. C'est pour ça que ça zay mahatonga an'ireo miseho falifaly be, satria reny tsy nisany teny hoe avoy ao ny namany fa rehefa nahazo vola de nangitsaka, nangina sy namitsaka. Rehefa nahazo vahavana ary de nangina sy namitsaka, de navela tany le namana. Le namana tsy tokony hiditra am-ponja amin'io. Avoay eo atoky tokony Gen Z. Reo karana reo tena tsisy ilana azy e. Karana ihany no tsy noresahan'ny madame ministre. Ne tena tsy noresahany mihitsy na le Dayako Fali sy ny Elaïsa ary mody no natao hohanina fotsiny. Moi je regarde, hein, je regarde. Mijery aho, mijery ny zavatra aho. Ny zavatra tenenin'le Tahina reny, zavatra marina reny. Zavatra nytenenin'ny Bonheur Elaote tamin'ny resaka hoe marina le niteny hoe ataovy anaka iny, ataovy anaka iny, marina iny, za nahita. Tsy mba tsy reviko le Tahina, soit dit en passant, satria voilà, mais quand même ny zavatra marina nyteneniny tamin'ireny. Takatray fa mitenena ihany tsy ho lany roranao. Fa rehefa tonga ny hoe amokako an'ireny dossier rehetrarehetra ireny, de hivoaka daholo reny, hivoaka daholo, de ho hitanareo hoe ay ve marina ny teneniny kalasinika izy ka ny tena marina foana. Za koa raha ohatra hoe nareo mpanaraka ana hatramin'izay, de fantatra anareo tsara mihitsy zaho je cherche toujours la vérité, je cherche toujours à mettre en exergue ny zavatra hoe mety tsy tsara. Fa zahako kosa rehefa ohatra hoe misy zavatra ratsy de je pointe du doigt hoe io aza atao ratsy io mba ho le fomba. Ie, be dia be mihitsy mody mitady tsy ho tompony, fa mila hitanareo rehefa ohatra zao hoe resaka tany reny ohatra manao ohatra reny, de manontana, midemander aide amin'ny topo, de teneniko hoe de zao koa rehefa ohatra hoe tsisy solution amin'le izy, rehefa tsisy solution zany amin'le hoe le anankiray te haka be kokoa noho ny ray, de tsy omena daholo ny olombelona rehetrarehetra. Amin'izay izy mipetraka tsara, de samy maka ny terrain équitable. De topo no miteny hoe, ny topo mihitsy no miteny hoe aha, tsy omena ianareo le tany raha ohatra ka nareo tsy mahay mizara anazy équitablement. De amin'izay mahay mizara daholo, de mahay miray hina daholo. Matoa mahazo marché ny teratany mpitondra fara-tompony zay no d'accord voalohany. Zay mihitsy ny accord e. Normal raha tsy misy karana mandeha taxi be. Ataovy mahita rehefa mivadika. Zay mihitsy ny Gen Z Madagascar kivy. Za tena kivy e. Za tena kivy amin'ireo Gen Z, surtout amin'le Herzo sy ny ekipa psomany. C'est-à-dire io ekipa io no nanontany anahy, fa za mbola tsy nahitan'ireo hoe mamerina. Efa ny tony voalohany mitondra anazy ary miteny hoe ha efa isan'ny fa tsy mifankahazo tamin'ny Daya, de en fait efa misy an'ny antécédent. Zay ne le izy teo e, le izy teo hoe le Dayakofali ny teny hoe "Je suis le futur Ravatomanga, je suis le Ravatomanga 2.0". C'est zavatra symbolique ene zany e, nalefa ny tany amin'ny les Fleury namadika ka nga le Fleury moa niaraka niasa taminareo hoe niaraka niady taminareo tamy GNZ teo, niaraka niady taminareo nga raha Fleury niaraka na manifestation. Za tsy nahitany lohany raha Fleury mihitsy na za manao manifestation aty andafy, tsy nahitany lohany za. Olona ry tsy ana olona ry ve ny anana confiance nefa misy olona teo, c'est ça. De zako mbola miteny anareo mpisoma, aza mifamadimadika ohatry zany. Mahefa mbola tany ohatra zao teny isany de efa manao alohana mampime be. Fahalalako an'le Dayakofali, c'est un indique qu'il y a personne qui renseigne la police juste en échange d'argent, de protection. Non, oui, irakiraka sy ny tariny ohatrany raisa ihany ny asan'iny taloha, de nahazonazo vola tamin'ny resaka fantatrinareo ihany hoe inona. Fa avelantsika ministra Fanirisoa ny anazavana azy, de hianitra sy Fidèle koa anazavan'le izy zay. Ministre d'État hianitra sy hianitra iza no miteny marina amin'ny resaka Dayakofali iny. Fantatra antsika koa hoe samy mafia daholo reo matoa reo mpanakarena ao Madagasikara, de mafia zay. Donc non, misy zavatra tena mampime mihitsy na tena osisy kely mampalahelo be a mandeha ao Madagasikara ao. Ary ahoana i Mikolo sy Sodevali reny? Sodevali, je sais que elle essaie, mais tu sais, c'est les jeunesse zay hitanareo na Mikolo arany. Franchement, et relationnel izy amin'ny olona rehetrarehetra, fa aleoko mahita ny Sodevali naka vato ny torabato a ny ohatry ny vehivavy rehetrarehetra teo izy no voaray fisary, fa de be ny sipakely ny torabato teo e. De aleoko a mahita ny Sodevali mitorabato zay nahita ny Mikolo oin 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 ohatry ny dribaba sy moin oin oin. C'est nous sommes dans un monde où mila miady, mila samy mitsangana, fa tsy mila mitomanimany isan'andro. De zay ny contre ny za aloha tsy hoe nanafinaritra be le discours, nampalahelo be na nametraka name touche de larme tamin'ny masoko. Fa la seule chose que je vois, malléable, c'est peut-être la jeunesse qui fait qu'il soit malléable comme ça là. Il est malléable, afaka lalaovina ny sainy. Gaga za manao tsy lefitra mpanao ratsy rehetra rehefa ministre justice be dia be ireo manana antécédent, tsy misy resaka politika, tsy hoe le colonel Mika ary manodidina. Jereo hoe tena vadiny ve iny olona ao anatin'ny fivavahana, de anontany jereo hoe tena vadina colonel Mika ve le lazana fa première dame iny. Za manontany anareo hoe tena vadiny ve iny? Asio fanontaniana ohatry zany, olo ao anatin'ny fivavahana izy afaka mamaly anareo tsara, sa na valiny amin'ny zavatra hoe profite any anina rehetrarehetra, fa tena vadiny ve iny? Manontany aho hoe tena vadin'le Mika ve le raha matoa iny? Alefa sy ny étoile be dia be a, ça me permet d'être crédible. Andefaso étoile za, te andefaso cœur be dia be za, de alefaso ny partage a, zay foana. Ataovy madilo aky ny sofiny Fanirisoa, atsotsika foana eto momba ny koa Dayakofali. Alefaso ny cœur, de alefaso ny ana, de alefaso ny rehetrarehetra zany a, alefaso ny étoile rehefa manana budget nareo a, andefasana étoile momba anazy, surtout nareo aty andafy. Za tsy angataka any Madagasikara, fa nareo aty andafy a, nareo zay mijery ana aty andafy a, alefaso ny étoile, ça me permettra d'être man visible. Za aky ohatra ny mahita hoe voafitaka tanteraka atsika ka ndrareo ne eritreretindreo hoe olona tsy niady nendry le Michael reny fa naka place fotsiny e, olona tsy niady reny fa naka place fotsiny e. Rehefa fantany hoe rassuré amizay, efa fantany hoe manomboka mitsatsaky ty, manomboka mitsatsaky ty, de zay vo niditra e, zay reny vo niditra. Merci, merci ma chérie, merci hoi amako pour les étoiles. Zay reny vo niditra, zay mahatonga anazy tsy mahatsiaro an'le guide-n'le tolona e. Tsika nefa firy taona tsika nahazo an'iny guide-ny tolona iny e. Reto nitsangana fotsiny de ça atterrit juste comme ça, de zay. Abera, j'ai essayé d'envoyer des étoiles là. J'ai oublié. Oh, merci mon amour, merci. Ah, tsy raha cœur sur vous les amours, hein. Fa ahoana le gasy tanàna gasy de zao koa e. Zao a, za koa resaka tamin'izay olona mahay zay. Misy olona za mahay antsika be dia be ny olona mahay ao Madagasikara ao, de resaka tamin'ny olona mahay de ozy iziny de Cynthia ozy iziny. Ndry mantsy tia ndry miantso andrasana foana, de miantso an'Andriamanitra, de miantso an'Janahary, de ana foana ndry rehefa ohatra zao hoe manao live. Fa de indray andro indray zay ndry ozy izany resaka hoe resaka fiaviana, de ny resaka an'io resaka hoe fototra io eno a, resaka an'izay mihitsy ntsika. De zao nyteneniny fa ndry hoe ozy izany tsy nareo marika hoe io fototra io a, vao tonga voateraky de eo amin'ny ray aman-drentsika aloha, de anatin'ny fototra tsara. Ohatra tsika mandeha makany amin'ny école, de efa manomboka mi-s'éloigner an'le fototra. De ohatra tsika mandeha makany amin'ny école primaire, de alavidavitra kokoa. De ohatra hoe tsika mandeha makany amin'ny école secondaire, de mbola lavidavitra kokoa. De ohatra tsika mandeha makany amin'ny université, de mbola lavitra kokoa. De rehefa tsy eo tsika rehefa andeha hiasa, de natao mivazany système hoe ny olona vao manomboka ny asany a, tsy mijanona ao amin'le toerana iasany fa lasa affecté ary a Diego na ary ana na ary ana na ary ana, manala ny fototra atsika, manana ny racine atsika zany. De rehefa tsika miverina mody amin'ny tanytsika amizay tsika ny lasa étranger de nos terres. Zay le hoe diviser pour mieux régner. Tsy affecté directement am'le ny administration Madagascar zany, nefa ny aty andafy tsy ohatr'izany mihitsy. Ianao afaka affecté directement raha ohatra anao hoe mahazo asa, mahazo ny concours nao, de misafidy hoe za te ho affecté ato na ato na ato. En fait a, ny système mandrarehetra rehetra misy zany. Merci Miel Matakine, bisous mon amour, bisous mamialy. Ny système mandrareo mihitsy zany a, nefa tena hoe manapotika, de tiany potehana zany tsika mianakavy a, idivisena atsika mba tsy afataka ny tanytsika ane tsika ane mahafantatra ny tanytsika voalohany indrindra e. De jereo tsara marché public zao a, olona malagasy mahafantatra tsara mihitsy io projet Volobe io, hoe projet rehetrarehetra io, hoe projet misy gasy na vita nanao proposition, fa tsy neny gasy na alaindrareo a, fa neny vazaha. Maninona? Satria tiana hopotehana atsika malagasy. Fa raha tsika ny tsy mifody e, vitany amitsika, parce qu'il s'agit de notre survie. Dikan'izany a, raha tsika mbola manaiky hoe ireo vazaha reo no mitondra amin'ny tanytsika, de mila tsy fihinantsika, de mila eritrereto zay resaka racine zay, hoe mira zay resaka fototra zay, hoe eritrereto hoe io fototra io a aiza tianareo ho aiza io. Tsy jerenareo tsara fa ny zanakareo andeha hianatra lavitra reny a, tsy sitrapony zanakareo ny hiala amin'ny tranonareo, nefa forcé. Fa reny zavatra reny a, resaka processus daholo a, anapotehana any Madagasikara. Na io resaka système administratif ao Madagasikara io a, zavatra mbola anapotehana antsika malagasy. De zay foana nyteneniko atsika hoe mila mahay miray iny tsika. Jereo fotsiny ao anatin'ny combat G7 zany, de jereo le PSM ao anatin'ny association anankiray, hoe faction anankiray no mavita manary ny namany itoky, peu importe hoe inona ny nataony, na tsara na ratsy na inona namanao iny. Raha ohatra nareo a magaga nareo menimenina hoe le premier ministre franc-maçon, zany ho tsy te hiteny momba le premier ministre mihitsy, fa c'est un franc-maçon. Fa na nareo mahita anazy a, de namany franc-maçon daholo ny apetrany eo. Tenisany mpisoma, fa ny tenisany vao milatsaka fotsiny nama tenisany anankiray, de tsisy eo daholo tenisany. Aucun est là. De ohatrzay ZNZ vao milatsaka ny namantsika anankiray, de tsisy eo tsontsika. Vao nahazo vola kely ny sasany mpitondra, de nanaparitaka an'le mouvement. Za aloha Cynthia efa ambany koa sy ny GNZ namana rehetra, hoe raha mbola misy mianaana za aloha eny, raha zanaka de manaraka ny Jonathan za. Raha ohatra hoe misy olona zany hoe mbola mahavita mitsangana sy mahavita manao zavatra sy mahavita mahay mitsangana sy manana saina hitondra, raha ohatra hoe Gen Z tsy azo etsiketsehana ohatrao lohany a, de Jonathan matoa zako a. J'ai vu Jonathan, j'ai vu Jonathan, j'ai parlé avec Jonathan. Fantako iny bandy kely a, hoe Madagasikara mihitsy a, Malagasy mihitsy ny tena jereny. Bandy kely ohatra reny ny tokony soutenevana reo olo isany a. Merci pour les étoiles, hoyamako. Bandy kely ohatra reny ny tokony ho soutenevana, fa tsy olona mampime be ohatrany hoe zany. Na de rehefa namanao zany ao milatsaka, de tonga de peu importe na iny na iny a, c'est ton ami. Merci oyamako pour les étoiles. Olona namanao ve de ampidirinao andrao? Matoa matanjaka be franc-maçonnerie, matoa matanjaka be io sy an'io, tsy resaka hoe devoliny ao fotsiny eo ambadika ao, fa misy resaka fraternité enjana be. Les frères passent avant, nefa ny anareo aizy de nareo zany de efa fantatrinareo zany fa voahozongozony nareo reo antidareo a, sady manana expérience, manana fitiavana ny frèrany. De jereo tsara ny franc-maçon be de be tafiditra ao amin'ny gouvernement, na le protestant mpitondra raha mihinantsy filany. Si tu ne sais pas d'où tu viens, tu ne sauras jamais où tu vas. Nos racines sont notre point d'ancrage dans la vie, bien évidemment. Tena mila matakadavitra amity affaire ty kozy a, Alexis anao, mila matakadavitra. De zay mahatonga na enjehandrareo a. Raha ohatra nareo mieritreritra hoe maninona, raha lainga ny zavatra teneniko eto a, maninona reo gouvernement reo, maninona ny groupe Nikalatsilavy, maninona mipaye any amin'ny mipaye olona any Malaisie sa any inona io a, na sa ny Cambodge io, sa iza be de be, sa ny Vietnam, on dirait des noms vietnamiens manenjika an'ity pasiko ty? Maninona raha zako mandainga, de maninona reny no be de be a manenjika an'ity pasiko ty? Raha ohatra ny olona mpandainga zany a, sy hoe nanana zany a, tsy ohatr'izay mihitsy ny réaction andrareo. Fa iza ny page n'iza ny voaenjika voalohany indrindra? Page ny Dilanina ny pasiko, fa iza no mahasahy miteny momba an'ireo karana ireo? Tsy ny gouvernement anareo mihitsy a, fa mbola zay sy Dilanina. Mila marary, mila mirahina ye. De comme je disais, Sous de Vali, elle veut faire quelque chose, on va attendre ce qu'elle va faire Sous de Vali. Fa tsy pakely ohatry reny a, reny koa tohanana, fa le malléable sy le kely atidoha reny a, raha zanareo tsy manohana an'ireny a, izy reo anatiny ato oin oin ataony quoi. Je suis désolé hein. Zay zay fa apetrako daholo nareo a. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy hely, tahin'ny fanahy rano sy ny tany, tahin'ny fanahy rivotra, tahin'ny fanahy afo, tahin'ny fanahy masoandro, ny volana, ny kintana, ny sept planètes bien alignées. Enga ny zavatra ataonareo androany a ho soa daholy. Mahereza daholo nareo a. Ny toy a, mitohy ny tolona, de tsy maintsy mandresy ny tolona, de tsika mitsangana foana, de ny rasana miaraka amintsika.